Nadichinitona inabe full siro arrivo. Defantatra fa tamin'ireo fanambarana misa enimpolo sy roanjato misa dimy ambin'ny folo amin'izato amin'ireo hanampiaiavy voarahin'ny samifinina ary nanaovana fanadidiana no sady nandalo tamin'ireo ambaratonga samihafa misa efatra nefa ireo andoa tantaratasy izay tafakatra teo anivon'ny fitsarana manokana misahana an'izany fanadiovam-bolo izany ka nitelo tamin'ireo no fantatra fa ny farana tamin'izazy ny fantatra moa zany a efa natetetika andresahana ihany de hoe niny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo iny a no nisiana atotataratasy a nisy fanamelohana voalohany mikasika ny famotsiam-bola dia atotataratasy efatra no vita voatsara tamin'ny enina ambin'ny folo sy roa arivo a ka ny telo tamin'ireo zany de nisy fanamelohana de nisy ihany koa an'izay a famerenana ny vola zay okasika amina famotsiam-bolo zay zay no atotanisa azonay avy any amin'ny chaîne pénale zay ampitanay atotataratasy be indrindra zany fa zay no tsy maintsy anatevenana fiaramiasa mba hahafantarana hoe manahoana kosa ireo any amin'ny faripiedidi fitsarana hafa ivelan'ny chaîne pénale anticorruption. Nanambara moa ny italiany samifinina fa maro ireo sakana amin'ny ady amin'ny fanadiovam-bola eto Madagasikara. Voalohany aloha raha vao miresaka famotsiam-bolo tsika dia zay fotsiny de fa fahasarotana satria raha maninona moa no napetraka hoe fandika an-dalàna ny famotsiam-bola de satria fomba anankiray zany io a mety anasarotra ny fanenjehana n'ilay a fandika an-dalàna ny andohana de amin'izay raha zany de mampiasa fomba be deaibe mihitsy tsy tambo zany ny olon-dratsy anafina n'ilay vokatry ny asa ratsiny zay de efa fahasarotana voalohany. Fahasarotana faharoa de le fandrindranasa eo amin'ny samifinina sy ireo mpiara-miasa aminy mpiara-miasa aminay voalohany de ireo mpampita ny fanambarana aia mankaty aminay ny banky zao no tena manao fanambarana aia de ireo sampandrara hafa zany a mbola ataontsika hoe mbola misalasala na mbola tsy mahay hoe ohatrany ahoana no atao hoe aia na famotsiam-bola dia tsy maintsy ampianao zany izy a mba anatsarany an'izay anome ohatra fotsiny aho hoe atramin'izao zao zay mbola tsy nahazo fanambarana aia avy amin'ny assurance ohatra tamin'ity taony ity avao nanomboka anazy fa raha ny enina ambin'ny folo sy roa arivo mbola tsy nisy. Io maraina io no nanao nitatitra isan-taona izay tokony ho ataony ny samifinina nambaran'ny italia jeneraly tamin'izany fa betsaka ny ezaka tao mba ho tena ampahomby tanteraka ny ady amin'ny fanadiovam-bola eto Madagasikara. Isan'ny vinan'ny samifinina raha ny voalaza ny fidiran'ity sampandraray ity ao anatin'ny egmont na ny réseau de cellule internationale de renseignement financière.